Ny andro omaly 8 marsa dia fetin'ny vehivavy ary anisan'ny fety izay tena manandanja maneran-tany, koa dia faly ery ireo vehivavy malagasy izany na ireo vehivavy vahiny nankalaza izany datin'ny 8 marsa izany. Mahafinaritra sy mahavelombolo tokoa raha mahita izany vehivavy mahafalifaly izany satria mendrika hisitrika an'izany hafaliana izany ny vehivavy satria izy ireo no loharano nipoirana ary nitondra 7 volana tao ankibo nohon' izany mendrikaja mendrim-boninahitra ireo vehivavy rehetra eto ambonin'ny tany. Ho ela velona ianareo vehivavy, ny omaly moa ny fetinareo dia rariny sy hitsiny raha toa ka hifalifaly ianareo amin'izany fitovian-jo izany. Mialohany hidirantsika amin'ny resaka rehetra izany ry tompoko vavy sy tompoko lahy, koa dia mbola manentana anareo foana ahy mba hiabonena chaîne YouTube ary hanisy like ny video, indrindra mba hametraka ny commentaire sy ny zavatra hafa ohatrohatran'izany. Zay ary noely andeha ary hidirantsika ny resaka mikasika an'izay 8 marsa izay, anisan'ny daty izay tena malaza eto ambonin'ny tany fa hoe mitovy zohony ny lehilahy sy ny vehivavy. Hoy aho teo teny am-piandohana dia rariny sy hitsiny ary mendrika hifalifaly izany vehivavy izany ary tsy mendrika ny herisetra, indrindra ihany koa tsy mendrika izany fanandevozana izany. Ny vehivavy dia mananjohy hiasa ary ny vehivavy dia mananjohy hianatra, ny vehivavy ihany koa dia manana ny fahalalahana izay tiany atao ka tsy tokony ho teriterena izy eo amin'ny fiarahamonina, indrindra eo anivony izay fiarahamonina izay. Tsy tokony hanaovana herisetra izy ireo fa fanaka malemy ary indrindra tokony lalàna hafa mihitsy ny miaro ireo vehivavy fa tsy ampitoviana amin'ny lalàna izay miaro ny lehilahy. Ny vehivavy manko indraindray dia tena anisan'ny mampalahelo eo amin'ny fiarahamonina satria izy ireo fanaka malemy ka hoariny ireo lehilahy fa tsy mananjo ary ampitoviany amin'ny hoe miasa ho azy ao anaty trano. Misy moa dia mikasy tanana any vehivavy mihitsy ireo lehilahy satria fantany fa tsy mahasaha azy ireo vehivavy nefa kasihiny tanany, ary ny sasany moa any ambanivohitra any dia mieritreritra fa ny vehivavy dia mpahandro piketrika vary ao an-trano foana ny hasan'ny vehivavy fa tsisy afa-tsy izay. Nefa ny vehivavy dia araka izay nolazaiko zay mananjoha hanao izao zava-drehetra izao, ary ny vehivavy dia mendrika mahay, mendrika mianatra, mienina mitondra firenena aza dia mbola mendrika izany vehivavy izany, koa dia tsy tokony apetraka amin'ny toerana ambany izy ireo fa izy ireo dia anisan'ny loharano nipoirana ary nitondra 7 volana ihany koa. Be dia be ny antony tokony hanajana ny vehivavy fa tsy voatanisa eto, ary izy ireo dia olombelona ihany koa dia tsy mendrika izany fanandevozana izany. Rariny sy hitsiny raha toa ka nomena andro manokana ireo vehivavy mba hanaporofona amin'ny olombelona rehetrarehetra fa izy ireo dia manandanja ary mitovy zo amin'ny lehilahy, ary rariny sy hitsiny ho aho raha toa ka nomena daty manokana mba ahafahana milaza fa hoe ny vehivavy dia tsy tokony anaovana izao zavatra tsy mety rehetra izao. Koa dia mahafinaritra mahavelombolo nahita ny vehivavy omaly zay ny ravoravo sy ny fety nankalazany iny datin'ny 8 marsa iny, koa dia ho ela velona ry vehivavy rehetra eto ambonin'ny tany, indrindra ny vehivavy malagasy rehetra, ho ela velona ary aingany ho ambininy amin'ny fiainana mazotoa miady amin'ny tsirariny, indrindra ampisehoy ny mahanao anao fa ianao dia vehivavy anisan'ny ilain'ny fiarahamonina, ary ianao dia anisan'ny vehivavy tsy anaiky ambakian'olona ary tsy anaiky ambanimbanian'olona izay fa vitany hafa be dia tsy ho vitanareo vehivavy. Inony amin'iny ao anatin'izay fetin'ny vehivavy izay dia maro ary tsy vitsy foana ireo zay manondrana ka manao ny tsy fanao ary mirona mankany amin'ny tsy tokony ho izy, ka anisan'ny mahagaga ny maro ary anisan'ny miteraka resabe eo anivon'ny fiarahamonina ary mahatonga ny lehilahy lasa manisy heso ny vehivavy ihany koa. Alohany hanao zavatra anankiray, tsara foana ny mamakafaka hoe inona marina moa ity 8 marsa ity ary inona ny foto-kevitra ijoroany, inona no tena tiana atongavana amin'ity 8 marsa ity, mba hahatonga anao tsy handeha besony, mba hahatonga anao tsy hahazo amin'ny tsy tokony ho izy amin'ny fankalazana izay 8 marsa izay, ka tokony fantampatarinao ihany ary tokony fakafakanao ihany. Gaga ny maro eny anivon'ny fiarahamonina eny mahita ny fankalazany ny vehivavy sasany io datin'andro 8 marsa io,
io ary tena mahatalanjona hany ka misy milaza mihitsy fa hoe tsy ankasitrahako ity daty ity nohony izay fihetsika ataon'ireo vehivavy eo anivon'ny fiarahamonina izay. Mipetraka ny fanontaniana hoe inona moa ny ataon'ny vehivavy amin'izany datin'andro valomarsa izany eny anivon'ny fiarahamonina izay mahatonga ny lehilahy sasany tsy mankasitraka io daty io. Ny valiny dia tsotra ary ny valiny dia mazava. Rehefa tonga ny datin'ny valomarsa dia ireo vehivavy vao mifoha maraina dia ny bara no jereny satria ny vadiny ao an-trano hony dia mamolava ka io valomarsa io anisan'ny daty izay mampitovy zo ny lehilahy sy ny vehivavy ka mifoha maraina izy ka miditra any anaty bara ary manao mamo dia mamo zay vao miditra ao an-trano ary maniraka ny lehilahy manasa ny tongony sy manao izao zavatra rehetra izao. Izany indrindra no anisany tsy ankasitrahan'ny fiarahamonina sasany ity fety ity satria ny tsara ihany no tokony alaintahaka fa tsy ny ratsy no alaintahaka. Ny hamamoana ve no anaovana fifaninanana ary ny zavatra toy izany ve dia anaovana hoe fifaninanana sy hitakina ny fitovian-jo, ohatrany tsy dia mety loatra na izaho aza dia tsy mankasitraka ny zavatra toy izany. Ny sasany moa dia milaza mihitsy fa hoe ny vadiny ao an-trano isan'andro dia maditra ary mikoty vehivavy foana ny ataony vaindon-draharaha. Rehefa tonga iny datin'ny valomarsa iny dia lasa koa ilay vehivavy mikoty lehilahy ary tsy maintsy mampirafy amin'io andron'ny valomarsa io koa dia manitsakitsaka ny vady ao an-trano. Atako angamba fa tsy izay ny foto-kevitra hijoroany io valomarsa io koa dia tsy zavatra toy izany no tokony ireharehany ny vehivavy satria ny vehivavy dia tokony ho tsara fitondrantena fa tsy mirona amin'izany zavatra toy izany. Raha ny zavatra toy izany no itondrasany ireo vehivavy sasany azy dia hahatanteraka ny zavatra izay nosoratan'ny mpanoratra ao amin'ny filozofia izay manao hoe ny vehivavy dia tsy mahazaka fahasambarana diso tafahoatra ary tsy mahazaka ny fijaliana diso tafahoatra ihany koa fa tokony lanjalanjaina ny fiainana omena izany vehivavy izany. Fandrao raha sambatra loatra izy dia tsy maintsy manondrana ary raha ory loatra koa izy dia tsy maintsy manao ny tsy fanao. Nohony io hetraketraky ny vehivavy sasany amin'ny datin'andro ny valomarsa io sy amin'ny fankalazana ny fetin'ny vehivavy io no mahatonga ny lehilahy manesoheso sady mametra-panontaniana amin'ireo vehivavy sasany. Vehivavy sasany ho iaho fa tsy ny vehivavy rehetrarehetra ka mametra-panontaniana ireo lehilahy amin'ireo vehivavy izay misekoseko amin'io datin'ny valomarsa io manao hoe ianareo ve tena mitovy zo aminay lehilahy marina, ka mamaly avy hatrany ny vehivavy hoe eny ny vehivavy mafy dia mitovy zo isika ary tsy misy ambony sy ambany zany hoy ireo vehivavy. Ndao ary batay ilay gonimbary anaky efatra ary aza miantso anay lehilahy fa batay raha ohatra ka tena mitovy zo isika ary ireo lehilahy mihitsy no milaza amin'ny vehivavy hoe ny zavatra rehetra ataonay eo amin'ny fiainana andavanandro dia ataovinareo daholo fa tsy hoe androany mitovy zo dia misotro toaka sy manao zavatra hafahafa nefa ny andraikitray isan'andro dia tsy voasolonareo ao anatin'izay indray andro zay sy aorinany ity valomarsa ity akory hoy ireo lehilahy. Tsy mahavaly moa ireo vehivavy raha vantany vao miteny izay ny lehilahy ka manao valiboraingina sy misehoseho ary misekoseko toy ireny tsy hay ireny. Ny lehilahy sasany moa dia mahasahy miteny mihitsy fa hoe io datin'andro valomarsa io dia tsy fankalazana ny fitovianjony vehivavy na hoe izay vehivavy mafy izay fa ny tena dikan'io valomarsa io ho ireo lehilahy dia vehivavy mamo ary vehivavy mafy amin'ny fisotron-toaka satria be de be ireo vehivavy izay misotro toaka ary tsy maintsy mamo amin'io datin'andro valomarsa io ka manangatra ao amin'ny vadiny an-tokantrano. Na zany na tsy zany anefa dia tsara io fankalazana ny datin'andro valomarsa io ary tsara omendanja eo anivon'ny fiarahamonina ho iaho ny vehivavy koa dia tsy misy maharatsy io fa anatiny izay maro zay dia tsy maintsy misy ny manondrana koa dia amin'ny manaraka ataovy lesona fa ny tsara no tokony alaintahaka fa tsy ny ratsy ary indrindra ianareo vehivavy dia mba ho modely ary ho reharehan'ny fiarahamonina sy ny vadinareo ary ho reharehan'ny zanakanareo indrindra ny ray aman-dreninareo izany no tanjona.